Coucou, coucou, mbola maizana Gasikara, za koa aty any. Hay, mba andefasana lataka ankizy zany. Hay, sao dia mba tia ndriky ity lataka ity. Oh, misy lataka tsara be ity. Sao dia mba mety amindriky ity. Inona ihany ity lataka tsisy farany ity. Sarina foro indray alefa manaraka. Fa ny lesotsika androany dia hoe ho an'ny rehetrarehetra izay te handefa sarina lataka ato anaty Facebook dia torohevitra ny ataoko anareo: midira any anatin'ny Google, manokatra site web ianareo. Rehefa voasokatrareo ilay site web dia afaka mizara sary any ianareo. Sarina lataka, sarina fory, ny sarinareo tsy misy bety, tsy misy maharatsy an'izany, izay tianareo ihany io. Fa raha atao amin'ny Facebook ianareo mandefa sarina lataka na mandefa sarina fory, inge jereny composé fotsiny e. Jereny composé fotsiny ilay izy dia izay fotsiny fa tsisy hoe zavatra inona akory dia inona moa dikan'ilay izy. Dia avy eo lazain'ny lisany hoe miavonavona koa ikala composé. Tsy composé miavonavona fa ny Facebook dia tsy natao fijerevana ilay lataka. Fa raha te hijery ilay sarina lataka sy fory, miditra any anatin'ny Google any be dia be any fa tsy ato amin'ny Facebook. Torohevitra ny atao ato mba hahatsara ny lataka sy ny hahatsara ny fiarahan'ny olon-droa sy hampiety ny fiarahan'ny olon-droa fa tsy hoe hampiseho akory ilay lataka sy ny fory. Dia izay. Izany zany ho an'ny rehetra izay hoe manana lataka tsara be ve ny anahy, lava loatra ve, fohy loatra. Ho an'ny lehilahy mbola averiko ihany, ny lataka lehilahy malagasy dia efa natokana ho an'ny vehivavy malagasy. Noho izany tsisy mahataitra alisiny hoe le tsy ohatrany tena tsy mety. Le sipa ohatrany lalina loatra. Inona no jereva alisany an'izany? Na lalina io na marivo na fohy, efa antonona atao ho an'ny vehivavy malagasy ny lataky lisany dia tsy misy maharatsy an'izany. Fa ialahy tsy mahay mikolokolo. Izay mahakolokolo manana ny soa. Izay ny ohatry ny oham-pitenenantsika malagasy. Noho izany dia kolokoloy. Raha te hanana ny soa dia mahay mikolokolo. Izay ny vahaolana. Mbola averiko foana fa ny fatina sigara sy ny toaka ahena ilay izy. Dia mihinana sakafo mampatanjaka lataka lisany. Kotrana ihany koa anisan'ny etsy an-daniny. Efa nisy kotrana madinika vao nataoko vao haingana tany. Tsy hoe kotrana madinika fa mila manao an'ilay karazana kotrana iny ny anareo anankiroa mialohan'ny lely sy kotrana Kegel, ilay efa nataoko tany, kotrana Kegel, miaraka manao an'izay ianareo na ialahy na indry dia mahatsara ilay fiarahanareo roa. Ilaina ange izany ry zareo fa tsy vita fotsiny miandry fotsiny hoe dia ahoana izany ity dia tsy mety eo dia marary amin'ny tena tsy mety ilay izy. Mila mikarokaroka izany. Dia izay an. Hoe ilay sarina lataka dia nomena alalana ianareo mandeha mankany amin'ny Google manokatra site web dia any no mampety anazy. Tsy hoe sarina lataka tianareo alefa any, tsy misy olana mihitsy. Fa raha ato amin'ny Facebook dia jereny composé fotsiny ilay izy dia izay. Mankasitraka tompoko.